fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ka hidirantsika ny anaran-driavana dia andeha isika hiara-mamaky ny Salamo 8:20. Salamo 8:20 arak'izay fahita ao amin'ny fandaharana. Salamo 8:20 ka manomboka amin'ny 5 ara-tsahatra amin'ny 4:10. Aorian'izay dia hiarantsika amin'ny redona ny hira 220 ary tsy mipetraka amin'ny fiangonana raha tsy vita ny vavaka. Rehefa samy nahita dia andeha ovaka itsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny salamo manao hoe: ary ny Andriamanitra hideran'ny fahagagana ataonao Jehovah ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olomasina. Fa iza ny an-danitra no mitovy amin'ny Jehovah, ary iza ny zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'i Jehovah, dia Andriamanitra mahatahotra indrindra eo amin'ny fiangonan'ny olomasina ary izay ny rehetra manodidina azy. Jehovah Andriamanitra maro, iza ny mahery tahaka anao Jehovah, ary manodidina anao ny fahamarinanao. Ianao manapaka ny fisavoan'ny ranomasina, raha manonja ny alina dia mampitsahatra azy ianao. Ianao nanorotoro an-Rahaba ho tahaka izay voavono, ny sandronao mahery nampelezanao ny fahavalonao. Anao ny lanitra, anao koa ny tany, izao tontolo izao sy rehetra eo aminy. Ianao no nanorina azy, ny avaratra sy ny atsimo, ianao no nahary azy. Ny anaranao ny obian'ny tabara sy herimony. Manatsandro mahery ianao, mahery ny tananao, avo ny tananao ankavanana. Rariny sy fitsarana ny fandrenan'ny seza fiandriananao, famindrapo sy fahamarinana no mialoha ny tavanao. Amen.
mira fiderana mamy sy mendrika tokoa ny fiderananao Andriamanitra lehibe ianao amin'ny voninahitrao amin'ny herinao amin'ny fahamasinanao ka dia miondrika manoloana ny seza fiandriananao izahay tompo mangataka aminao izahay omeo anay mandrakariva amin'ny fanahinao masina mba tena ho masina izao fanompony mpivavahana ataonay izao fa tsy ho aroaroam-paratsiana ry tompo ary engany mba ho eo amin'ny fanatrehanao zaho manarak'izany Jesosy dia ho avy eto hifandimby amin'ny liturjia ny vavaka ny vakiteny ny toriteny tompo malalo tena hisaoranay ianao sady zany satria tena tianay ianao ianao koa mantsy dia te hiresaka aminay mandrakariva ka dia vonona izahay matotonga eto amin'ny tranonao ankehitriny ho an'ireo namanay havanay izay tsy mba afaka manatrika izao fotoana izao ampy mizara ho azy reniko ny fahasoavanao n'aiza n'aiza misy azy na inona antony tsy nahatongavany teto amin'ity tempolonao masiny ity dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka fisaorana sy fangatahana izany ary sitrakay izany Jesosy mbola ampiarahanay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay eo izay any an-danitra ho amasinana eny anaranao tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny eny an-danitra meo anay an'io ny anina sahaza ho anay ary mamelà ny elokay tahaka ny amelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen mahazo toerana tokoa
2:7 Iaraka hamaky sy hiain'ny teny soratra masina isika tompoko. Izany dia hitantsika ao amin'ny Isaia 5:20, ny andiny 7:70 ka hatramin'ny 9:20. Isaia 5:20, ny andiny 7:70 ka hatramin'ny 9:20. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Fa indro izao mahary lanitra vaovao sy tany vaovao, ka dia tsy ho tsarovanao intsony ny taloha na omby ao an-tsainao akory aza, fa mifalia kosa sy miravoravo mandrakizay satria mahary izany aho. Fa indro mahary an'i Jerosalema ho fifalianao, ary ny olona ho firavoravona, dia ho faly amin'ny Jerosalema aho sy ho ravoravo amin'ny oloko, ary ny feo mitomany tsy ho re any intsony na ny feo mitaraina. Ary na dia zaza minono any aza dia tsy ho fohy andro, ary tsisy antom-panahy izay tsy nahatapitra ny androny, fa mbola zatovy ihany izay maty na dia efa 100 taona aza. Ary ny mpanota aza dia natratra 100 taona vao ho zonona. Anana trano ny olona ka hitoetra ao, ary anana tanim-boaloboka ny olona ka hihinana ny vokatra aminy. Raha ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Zany dia hitantsika ao amin'ny Apokalipsy. Apokalipsy 4:20, diny voalohany ka hatramin'ny 5. Apokalipsy 4:20, andiny voalohany ka hatramin'ny 5. Vakiana ny anaran'ny Tompontsika. Ary izy naneo ahy oniny ranonaina, manganohano tahaka ny vato kristaly, nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Dia voan'ny lalambeny, ary teny an-daniny roa amin'ny ony nisy hazonaina mamoa voa 12 samy hafa sady mamoa isam-bolana. Ary ny ravin'ny hazo dia fanasitranana ny firenena maro. Ary tsy hisy ozona intsony, ary ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry ho eo aminy, ary ny mpanompony dia hanompo azy, ka hita ny tavany, ary ny anarany dia ho eo amin'ny andriny.
ary tsisy alina intsony, ary tsy mba mila fahazavan'ny jiro na fahazavan'ny masoandro izy, fa ny Tompo Andriamanitra no anazava azy, ary anjaka mandrakizay izy. Ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina. Izany dia hitantsika ao amin'ny filazantsarani Jesosy Kristy araka ny Lioka 7:10, 9:10 ka hatramin'ny 7:10. Lioka 7:10, 9:10 ka hatramin'ny 7:10. Rehefa hita dia hitsangana isika ary izao hamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izany dia milaza ny nanadiovan'i Jesosy ny boka folo lahy. Ary raha niakatra ho an'i Jerosalema Jesosy dia nandeha namaky an'i Samaria sy Galilia. Ary raha niditra tao amin'ny vohitra anankiray izy dia nisy boka folo lahy nifanena taminy izay nijanona teny lavitra eny. Ary izy ireo niantso mafy nanao hoe: "Ry Jesosy Tompo, mamindra fo aminay." Ary raha hitan'ireo dia hoy izy taminy: "Mandehana, misy eo amin'ny mpisorona." Ary rehefa lasa izy ireo dia nadio teny am-pandehanana. Ary ny anankiray tamin'ireo raha nahita fa sitrana izy dia niverina ka nankalaza an'Andriamanitra tamin'ny feo mahery, sady niankohoka tamin'ny tongotry Jesosy ka nisaotra azy. Ary Samaritana iny lehilahy iny dia namaly Jesosy ka nanao hoe: "Tsy efa voadio avokoa va izy folo lahy? Fa aiza ny sivy? Moa tsy hita niverina hanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ity olona hafa firenena ity ihany va?" Ary hoy izy taminy: "Mitsangana, mandehana, ny finoanao no efa nahavonjy anao." Ray masinao, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay io, mpanao izao rehetra izao tokoa ianao, ary pahary ihany koa ny teninao. Maheno sy mitondra fahalalana mahagaga eo masonay mandrakariva ny teninao. Koa ombain'ny fahazavan'ny fanahy masina ilay teny izay novakiana taminay teo sy ny mbola ho hazavaina aminay. Fanahy masina izay mpampianatra tsy mety diso ane, hampiorina ny teninao ao anatinay ka hanitsy ny fisainanay, handresy lahatra anay, hitaizanay amin'ny fahamarinana mba ho tena ho tanteraka izahay olonao, ary vonina tsara amin'ny asa tsara rehetra izay hitarianao anay, ary hanaraka ny didinao mandrakariva eo amin'ny androm-piainanay izay omenao anay hivelomanay. Midira fanahy masino ao am-ponay, mba hampitoetra ny dianay amin'ny teninao sy ankatoavanay izay ho lazainao aminay, mba ahazahoanay fitahiana avy aminao ilay tompo sy pahary anay, ary ianao ilay teny tonga nofo ka monina taminay. Misaotra ry Tompo, amin'ny anaranao Jesosy no nandratanay izany vavaka izany. Amen.
pilipitra io a no atao hoe plan incliné. Dia misy kajiana zany ny angle an'io zany mba tsy mampigorisa an'io. Mbola kajiana koa ny force de frottement amin'io a, plus izy a marokoroko a dia tsy migorisa. Ny avon'ny micro koa ohatran'izany a, raha avo loatra izy a dia mora mianjera. Dia mbola kajiana koa ny frottement lavaky micro io a, raha vao malalaka io a dia mitsingoloka foana io zany a, dia mila teritery. Dia kajiana daholo zany, misy kajy atao zany zareo lafiny teknika, mila kajiana izy io, misy cosinus sinus izy io, misy coordonnées x y z le plan incliné. Ho amintsika rehetra ny fahasoavana mba ny fiadanana Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Luka 7:10. Tantara efa itsika loatra resahana hatramin'ny sekoly alahady. Nanasitranan'i Jesosy an'inona hoy iza moa? Boka 10. Miresaka Samaria sy Galilia ny mpitantara eto. Samaria zany a tanànan'ny Samartamina. Anelakelaky Galilia sy Jodia, mizara telo zany ny geografian'ny Palestina zany tamin'ny andron'i Jesosy. Galilia zany a any amin'ny tapany avaratra, faritany anankiray io. Samaria eo ampovoany eo, ohatran'ny bandy eo ampovoany eo zany a, dia Jodia zany aty amin'ny faritra atsimo a misy an'i Jerusalema. Tapany avaratra Galiliany misy amin'ny Capernaum, Betsaida sy ny sisa. Fa amin'ny tapany aty ambany a avaratra misy ny Jerusalema ry Betlehema sy ny sisa. Ka eto zany a mandalo akaikin'ny Samaria Jesosy, dia nisy boka 10 ny sotraminy teo. Vakitsika ny Luka 7:7-7. Vakitsika aminaran'ny Tompo, aroa izy taminy, mitsangana mandeha aminy, ny finoana no efa nahavonjy anao. Finoana mahavonjy, zay le resahantsika eto hoe tahaka noana ny finoana mahavonjy. Ny zavatra voalohany zany dia ny finoana zany dia mankatoa. Mankatoa ny tenin'Andriamanitra, mila mankatoa. Ireto olona reto a boka, ny boka teo amin'ny fiarahamonina Israely zany a dia zava-doza satria mariky ny fahotana. Ny olona farahidina amin'ny fiarahamonina efa haintsika tsara, ny jamba, ny boka, ny mpivarotena ary ny mpamory hetra. Reo zany a ny olona heverina fa ratsy indrindra eo amin'ny fiarahamonina jiosy zany. Voamafy tsy mahazo mitoetra anaty fiarahamonina rehefa boka. Ary 10 metatra miala an'ilay olona ianao tsy maintsy miantso hoe maloto hoe satria raha vao manakaiky olona loatra ianao dia azo torahana vato. Tsy miara-molona aman'olona zany. Ireto boka ireto zany, vokatr'izay zany a, izay no mahatonga azy amin'ny andininy 12. Andininy 12 vakitsika hatramin'ny 14 vakitsika. Ary raha niditra tao amin'ny vohitra anankiray izy, dia nisy boka 10 mifanena taminy, dia nijanona teny lavitra eny. Ary izy ireo niantso mafy ka na hoe, re Jesosy Tompo, mamindrafo aminy. Ary raha hitan'ireo dia hoy izy taminy, mandehana miseho amin'ny kisorony. Ary rehefa lasa izy ireo dia nadio teo any an-dala. Ireto boka ireto zany a nankatoa. Voalohany ny lalàna jiosy dia misy elanelana. Antsika tamin'ny Covid teo nalala tsara le elanelana. Misy elanelana zany eo amin'ny 10 metra, jamina teny lavitra eny izy. Najainy tsara ny momba ny fitsipika. Satria ireo tsy afaka zany hoe olona ivelan'ny fiarahamonina zany ireo olona ireo zany a 10 no isany. Dia niantso izy, ary zay koa le finoana zany a, rehefa mba tapidalaka le zavatra anankiray a, dia mba tsy tampiny amin'ny zavatra ry amin'ny ankilany. Ny feo kosa mahatakatra lavitra ny feo. 4 km/s moa ny vitesse ny feo moa. Avy ndray pasitera ozy ny sasany. Ny avion supersonika zany mifiry zany, misy avion mahaingina noho ny feo. Izy any ambony rindrina, izy ny aingina ny vitesse ny feo sa ny électron ny courant. Feo ve ny aingina kokoa ve?
mamba mantega le kora dia Jesosy tompo mamin-dra fo aminay ary zay zany le mahafantatra izy a mikasika amin'ny Jesosy amin'ny alalan'ny feo tahaka atsika mivavaka ihany koa io zany tsy hitanao Jesosy mety ho lavitra ny fiheverinao azy a fa ny feontsika no asandratra dia mandeha za amin'io zany a fa nagaga any amin'ny Luka 5 Jesosy nasitrana boky anankiray fa nikasika azy dia zavatra tsy fanao Jesosy tsy nikasika an'ireto boka ireto fa inona no nataony hoy izy tsika baiko nomeny hita amin'ireo rehefa hita an'ireo zany a dia baiko nomeny ary tsy hoe baiko hoe sitrano tsy takamy tamin'ny androny namana hoe ndana mandro impito amin'ny on'ny Jordan fa mandehana miseho amin'ny mpisorona inona moa natao amin'ny mpisorona ny mpisorona jiosy dia manam-pahaizana misy mpisorona manko vétérinaire misy mpisorona mpanakanto misy mpisorona zany a dokotera mpitsabo misy karazany maro zany mpisorona dia misy mpisorona zany a manam-pahaizana amin'ny abokana io mpisorona io vao miteny amin'ny olona anankiray boky ianao a tapitra teny fiarahamonina ny ianao dia miala amin'ny fiarahamonina ianao satria ny mpisorona na afaka miteny amin'ny olona anankiray hoe boka satria aretina vokatry ny fahotana io amin'izy ireo ka raha misy koa boka sitrana ary misy sitrana tamin'izany fotoana izany mety tsy fahagagana fa sitrana tamin'ny herin'ny fanafody tsotra dia mankana mpisorona koa ianao mpisorona io miteny eny ary fa tena sitrana ianao a ndana manao fanatitra dia miverina na amin'ny fiarahamonina izay no dikany hoe mandehana miseho amin'ny mpisorona baiko io ary manahirana satria ny boka hoy isika teo mahazo miditra amin'ny fiarahamonina sa tsy mahazo io zany le hoe andehanao sy tsy andeha ianao mbola boka no asaina mankany amin'le mpisorona hoe ndana mankany ianao tsy mora akory zany fa izy reto dia nanaiky tsy mora akory zany hoe ndana miseho amin'ny mpisorona tsy mora akory zany ary ohatrany oabolatsika hoe ny mamy miantso polisy le izy olona mamy teny ianao ndana ianao manatina ny polisy itsy zany dikan'izany ahitany hoe mamy ianao sa tsy mamy zany dikan'izany fa izy ireo dia nandeha izay le finoana fankatoavana nandeha izy ireo na dia hafahafa arany baiko mety ho voaroka izy mety voatora-bato izy ary mety tsy sitrana akory azy fa satria zareo nangataka dia mino fa hanao zavatra amin'ny tompo ary zay le fiainantsika izay ary matetika tsika tsy mino an'izany mila mahita fahagagana mila mahita zavatra atao aloha zay vao mety ary zay navoan'ny namana any amin'ny bokin'ny Samuel fa nga izy io tsy asiana fanafody nga tsy etsiketsehina le izy fa endana mandro amin'ny rano maloto atsy saika tsy andeha izy saingy le mpanompo vaviny kely mandehana ihany fa tsy zavatra gravana iny angatahana aminao e dia nandro nipito izy dia naninona moa sitrana izy izay baiko zay zany mitovy amin'ny andro namana zay nitadiavan'i Jesosy amin'ireo manaiky ve ireo mankatony tenin'Andriamanitra ve ireo rehefa nandeha izy ireo dia sitrana tena mpandehamina ary zay le izy indraindray zavatra kely no angatah amin'ny tompo amintsika dia tsy vitantsika ary zay mahatonga anao tsy mahazo valim-bavaka le premier pas ihany nasay amin'ny tompo ataonao dia efa tsy vitanao ary zay mahatonga le tsy fisiny valim-bavaka be dia be satria ianao a tsy mpankatoy ianao zavatra kely indraindray nitakiany tompo aminao fa tsy zavatra ngeza koa ary zay natonga ny tompo miteny amin'ny Jaona 4 misy ohatra anankiray koa momba an'io le tandapa anankiray nangataka fahanasitranana ho an'ny ankiziny Jaona 4 manomboka amin'ny 7 nangataka izy hasitrana ny zanany Jaona 4 amin'ny 7 vakitsika hatramin'ny 1:50 Jaona 4 amin'ny 7 ka hatramin'ny 1:50 ahoana ozy izy le teny dia ho Jesosy taminy raha tsy mahita famantarana sy fahagagana ianareo dia tsy mba ety mino mihitsy dia ho le tandapitapy tompoko midina re dia mbola tsy maty ny zanako ho Jesosy taminy ndeha mody fa velona ny zanakao ary raha lehilahy nino ny teny lazain'i Jesosy dia gn'asany
velona ny zanany. Le rangasy eka tsy mihiny mihitsy fa mila Jesosy mandeha, mila kasikasihana. Ary zay le hoe zay tsy mitohy raha tsisy pirofo, mingary ny olona mila pirofo, ny finoana tsy ilana pirofo, fa zay mahafinoana azy. Raha tsy mahita famantarana sy fahagagana zany nareo tsy mihino Jesosy. Mbola miteny any izy hoe ndahana mihitsy tompo ao. Dia hoy Jesosy ndahana mody fa velona ny zanakao. Mihinanao tsara tsy mihinanao tsara, fa nino izy sa tsy nino? Nino teny lazain'ny tompo izy hoe za miteny zany, manan-kery amin'ny fiainako za miteny zany. Dia lana sanody izy, tseny any mpanompony hoe velona le zaza. Mila manana pirofo, mila manana fankatoavana isika. Ary fankatoavana iny tsy ampy amin'ny olona kehitra, tsy ampy. Rehefa mangataka dia misalasala, miandry toromarika, miandry pirofo, zay mahatonga tsy mahazo valim-bavaka. Ny zavatra voalohany tamin'ny reto olona reto hoe izy zany dia nankatoa zareo, na dia hafahafa ary. Nisy fotoana enao mivavaka dia hafahafa io valim-bavaka io, everinao tsy mifanaraka amin'ny zava-misy io valim-bavaka io, tsy mifanaraka amin'ny angatahanao, tsy mifanaraka amin'ny fijerinao. Fa ho ny tompo anao ataovy aloha dia ho hitanao ny tony, ataovy aloha dia ho hitanao ny tony. Fa io tsy voatery hifanaraka amin'ny lojikanao, ny lojikan'Andriamanitra, zay mandriamanitra azy. Zay te hoe altérité de Dieu. Alité avy amin'ny teny hoe latina hoe ali na al, hafa Andriamanitra midikan'izany, hafa noho ny hafa, zay na te hoe altérité de Dieu. Ny fihevitro izy tsy fihevitrareo, ka tsy terenao Andriamanitra hanome pirofo anao vao amndeha anao hazo valim-bavaka. Reto nanaiky reto olona reto na dia hafahafa ary, satria mety ho voatora-bato izy, satria zay no lalàna. Zay zany ny tapany voalohany hoe finoana mankatoa, izany finoana mahavonjy zany. Fa ny faharoa koa nefa dia zao, finoana manome voninahitra an'Andriamanitra. Finoana manome voninahitra an'Andriamanitra, mahay mankasitraka. Verenantsika ny Luka 7:10, ny 2:10 hatramin'ny 9:20, vakitsika 2:10 hatramin'ny 9:20. Ary ny anankiray tamin'ireo raha nahita fasitrana izy dia niverina nankalazan'Andriamanitra tamin'ny fehemahery, sady niankohoka teo amin'ny tompotro Jesosy ka nisaotra azy. Ary Samarita amin'iny lehilahy dia namaly Jesosy ka nanao hoe tsy efa voadio avokoa va izy volona, aiza ny sivy moa tsy niverina nome voninahitr'Andriamanitra, afa tsy tia olona hafa firenena ty ihany fa. Ary zay le tenena hoe finoana mahay manome voninahitr'Andriamanitra. Rehefa namndeha zareo dia sitrana, hita fa nadio, nijerena fa milamina. Ny anankiray nanina ozy izy, rehefa hita ny fasitrana izy dia niverina. Tsy vita niverina izy fa naninona, nankalaza n'Andriamanitra tamin'ny fehemahery, niankohoka tamin'ny tongotro Jesosy. Rehefa hita fa sitrana izy dia namaritra izy, inona amin'izay laharam-pahamena rehefa sitrana. Misy baiko nataon'i Jesosy mandehana eo amin'ny mpisoro, zay baiko hafahafa, dia misy kajy nataony, inona moa no mahamaika ho any amin'ny mpisorony. Izy raha toe tsy jiosy, tsy afaka mankany amin'ny tempolo izy, fa mety mpisorona ny Gerizima angambana, any amin'izareo Samarita aminany. Fa izy dia nahatsiaro hoe alao hitodika amin'Andriamanitra izay nanome ny fahasitranana. Fa ny mpisorona zany efa miteny fotsiny hoe efa sitrana ianao fa tsy izy akory ny nanasitrana. Io za amin'ny hainy manao kajy an'izay hoe tsy le mpisorona ny manasitrana ka tsy ny mpisorona ny andanako aloha. Dia nisy lehilahy ny ran'Andriamanitra Jesosy no anarany, dia niankohoka teo izy. Samarita amin'iny lehilahy, ny fahaiza mankasitraka dia mariky ny finoana velona. Ary azo donona tsara fa folo zareo anisan'ny zavatra tsy hain'ny olona ankehitriny ny mahay mankasitraka n'Andriamanitra amin'ny zavatra ataony. Tsy mahay laharam-pahamena nge za, tsy fisesehoana fa fahaizana mankasitraka. Za amin'ny antony naovina rakitra, rakim-pisaorana sy ny sisa, fahaizana mankasitraka. Ary tian'Andriamanitra, ary zay le finoana marika fa manana finoana. Fa zao nefany
raha ataony kajy zany a da ampahafiry ny olona anazy fahasoavana ny mahay mankasitraka firy mo le boka mo dia firy ny naina nankasitraka 100 dia firy zany amin'ny olona 100 tanareo 10 zany tamin'ny chapelle dia firy amin'ny olona mahay mankasitraka 100 ary mandeha ho azy zany kajy zany ary zany isan'ny zavatra tsy hay amin'ny olona io ny tena mankasitraka an'Andriamanitra ary ny manahirina koa rehefa samy sahirina ny olona dia miaraka Jiosy Samaritana olona mifampifahavalo tsy mifampiarahaba tsy mifandevy maty io natao hoe solidarité des imbéciles ary io a psychologie de la foule zany ny olona zany a rehefa samy tsy manjary a dia miaraka izy aloha rehefa milamindamina maninona misara tsy fantantsony ianao zay mandeha ho azy io ndany angenao mandehana ary amin'ny quartier anankiray dia hitsaho ny tongotry ny olona amin'ny motonao na amin'ny fiaranao raha tsy mitambatra izy mianakavy mitambatra eo sa tsy mitambatra eo zareo mitambatra eo zareo dia ianao ny sahirana eo satria tsy mitovy aminy ny olona zany ary zay le ataon'ny obolana malagasy hoe tsimbotry ny araka ihany izy fa adrisa inona moa zany tsimbotry zany amalina sa gisa ozy ny sasany koa tsy mahazina teny malagasy koa mavoanareo karazana inona moa zany olon-dehibe karazana valala na kijeja rehefa malakely zareo dia miaraka foana fa rehefa mialehibehibe zareo miatsaratsara dia misaraka karazana kijeja zany na valala zany tsimbotry zany dia izay zany ny fisaina amin'ny olona zay mahatonga ny olona miaraka mipiray andia ny piray azao rehefa samy mamay dia miaraka rehefa samy metimety mipatitaka foana izy zany satria zany a mivoaka ho azy zany a izy ny tena mahay mankasitraka le Samaritana nge vomafy ary matetika le vomafy ny tena mahay mankasitraka izy sady efa boka no Samaritana zany hoe double zany tsy fidirana am-pasandraza satria tsy mahazo mankana amin'ny fiarahamonina jiosy izy mankana amin'ny Samaritana izy voailika mankana amin'ny jiosy izy olompady izy ny tena vomafy ary le izy ny tena nahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra ny olona no vonjena tamin'ny zavatra mafy indrindra dia be fitiavana raha tsy mahatsiary ny olona tena be fahotana fa navotan'ny tompo kely fitiavana izy fa ny olona tena vomafy teo amin'ny fiainana ka navotan'Andriamanitra dia tena be fankasitrahana sy tadidiny tsara ny aty lavaka zay le lavaka ny latsara ary zay le nisan'izany psychologiquement zany le fahaiza mankasitraka dia ohatran'izany tsotra kely angela izy raha misy olona anankiroa ny ray trosa ray alina tsy nahaloa trosa le olona avelako ny ray zany trosa ray tapitrisa na velanao izy ny mahatsiaro kokoa anao amin'ireo re nanana ray alina sa le ray tapitrisa le re nanana ray alina izy miteny tsy ampahafiry ny volan'le rikory io izy le manana ray tapitrisa miteny tena be fitiavana izy ary izy ny mahatsiaro anao kokoa ohatr'izay koa zany le fiarahamonina le olona zany raha tsy mbo niaritra zavatra mafy teo amin'ny fiainana io tsy mahay mankasitraka an'Andriamanitra io matetika everiny fa mandeha ho azy ny zavatra rehetra ary zany no mahatonga ny olona amin'ny fiarahamonina ara-pivavahana socio-religieux zany dia manao an'izao le kajy mety sahiran-tsaina ianao mizany fa raha misy olona anankiray ataontsika hoe décone le anankiray mpandray tsotra le anankiray mpandray tsotra io mety mbola vovokely amin'ny fiainana ara-panahy mamilava matetika mety mibiribrika matetika fa ingiaby décone mbe efa mahitsitsy izy ny tena manao rakitra betsika amin'ireo zay le azoko hoe sao dia tafitohina ianao le anankiray satria izy maninona le anankiray zay tsy tononinareo matahotra izy dia ataony bebe le fandeha fa le anankiray ty izy tsy matahotra izy tsy mijangajanga izy tsy maninona ataony kelikely le fandeha normal zany le psychose zany amin'ny farany atiny io zany io zay foana mahatonga an'io
zay no mahatonga an'io a dia matetika ary zay nefa tsy mety ianao tokony be fahasoavana satria akaiky an'Andriamanitra kokoa fa matetika le olona mevitena akaiky an'Andriamanitra reny tsy mahay mankasitraka fa le mbola lavidavitra satria izy matahotra dia tony bebe le fandehana mariny zany za tsy mariny za akory tsy saba rehefa avy hoe savaiky daholo ny rakotry ny dikona par rapport amin'le tsy dikona fa misy an'izany izy io ary zay le zavatra mitranga satria le Samaritana ke fahavalon'i Jesosy koa tsy tokony hanasitrana ny kory Jesosy satria Samaritana io Jesosy jiosy ary zay ny tsapan'lerangaty hoe za tena nahazo dia nantena ankasitraka izy fa le sivy droaki samitsika samy jiosy samitsika jiosy zany ary mandeha meko ohatra anankiray koa za aminareo raha ahafantarana azy satria hay fiarahamonina na sosiolojia zany jerentsika tsara amin'ity zavatra ity mandeha any ianao hoe tsy misy olona anankiroa mangataka raha ianao merina vety taminarivo zany ianao dia misy olona anankiroa mangataka ny ray merina ny ray tandroy izy ny tena mankasitraka anao amindreo dia tandroy fa le merina asy zala ambony tanàna eto zay mba ny tanàna anjaranay mahazo foana tsy zay ny fanoana droaki io aminy misy an'izay toetsena zay ao anatin'ny olona na tianao na tsy tianao zay natao olombelona ratsy totra ny olombelona ary io zany no mampiavaka hoe mahay mankasitraka koa ny olona raha mahatsiaro izy fa hoe tena nampian'Andriamanitra tamin'ny fiainana za dia manana tombony mihoatra no olona hafa raha vao mahatsiaro an'izay amin'ny olona dia hainy tsara na mankasitraka Andriamanitra ary zay natonga an' Jesosy nitaraina mihitsy Jesosy hoe ole rehetra tsy folo ve ny sitramina teo aiza ny sivy vitsy zany ny olona manana finoana mahay mankasitraka anankiray ihany manome voninahitr'Andriamanitra hafa firenena izy izay mitsangana mandehana fa ny finoana no mahavonjy ianao ary zay zany le amin'ny Lioka toko 7 koa zany misy ohatra mitovy amin'io Lioka toko 7 io manomboka amin'ny 9:30 nisy fariseo nanasan' Jesosy ny fomba mijiosy raha olona tianao averintsika foana misy zavatra telo fanao sasana tongotra ny ray zany sasana tongotra ny ray oroana ny ray sorana menaka reo zany mariky ny fitiavana teo amin'ny jiosy reo telo reo sasana tongotra oroana sorana menaka rehefa nanasa i Jesosy le fariseo dia nisy vehivavy mpanota mpivarotena tonga le madamo fatatsika ny le tantara nanoroka amin'ny tongony izy nitomamy teo izy dia nanositra menaka amin'ny tongotry Jesosy fanatretena lehibe za amin'ny tongony ihany nataony dia le fariseo be geste hoe ny anazy indray hafa mihitsy le rangaty professeur Betizo dia makorelona mba mifanerasera tany indray nandraisany azy takatra Jesosy hoe io le ohatra nataoko teo raha misy olona manana troso aminao izy ny ray trosa ngeda be ny ray trosa kely izy ny tena mahatsiaranao ry Simona le manana trosa be mazava ho azy izy ianao nge zany ry Simona ianao mieritreritra hoe tsy manana trosa ampahotana amiko manana ianao tonga tantranonao na nanoroka tsy nataonao nampanasa tongotra tsy nataonao nanositra menaka tsy nataonao fa le madama io tongotro no nisorany menaka no oroany ary ny sasamy tamin'ny volondohany be fitiavana izy satria voavelany helony be fa ianao mieritreritra kely fahotana kely fitiavana koa ianao vakitsika hoe ndininy 7:70 ahoana izy Jesosy tamin'izy ary amin'izany dia lazaiko aminao voavelany helony be fa be fitiavana izy fa zay voavela tamin'ny kely dia kely fitiavana sao ianao kely fahotana dia kely mandra-batonga ny fitsarana farany kely ianao fa le fahotana afaka sa tsy afaka tandremo zay fahotana kely io no avery anao amin'ny afo be
fa le olona be fahotana efa nibebaka izy fa ny anao kely fa tazominao ihany ny anao kely. Misy olona anankiray zany tratra nangalatra akoho, ngalatra akoho izy zany mpangalatra akoho de tratra izy. De nisy anankiray tratra ndray tatsy nangalatra akoho 10 izy tratra, ny anankiray nangalatra akoho ray tratra. De rehefa tratra hoe natambatra de samy ny fono. De rehefa ny fono zany de ile akohona rehefa tsy hanao tsony izy le anankiray nanana fono. Fa ny anankiray nanana ray sakeleny ihany le akoho. Fony izy mifony ary le akoho mbo ray ihany angety mbo etiko ihany. Tena tsisy kilefa de natolotra fitsarana zany izy zany va aloha higadra izy ny olona. Ohatra zay koa ny anao. Ianao mieritreritra kely fahotana aza bebana ihany ho tavela ao ihany io. Ho tratra farany ianao amin'io. Fa ny olona nanana betsaka efa nasorony tsy kelikely taony azy. Ary zay le eto. Ny olona tena vomafy na ara-tsaina na ara-panana na inona io kamiona tamin'ny tompo tena matsiaro ny tompo mandrakariva izy ary mahay mankasitraka. Zavatra roa zany nitanteraka ilay Samarita amina teto. Voalohany ny fankatoavana. Io maro manao an'io nanao daholo ny folo. Fa ny tapany faharoa tsy afa-panadinina ny sasany de ny fankasitrahana. Ny finoana zany mankato de mankasitraka ny finoana. Anisan'ny jeren'ny tompo io, hamarinina io, tena no hamarininy kajiny mihitsy hoe 1/10. Jesosy nanao kajiny io aizany 7 ary takiny io fahaizana mankasitraka io. Mila mahay mankasitraka koa zany ny finoana rehefa navy nankato. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izahay satria Andriamanitra miteny ianao. Andriamanitra manambara ny tenanao aminay ianao, amin'ny alalan'ny mpanomponao. Nambaranao taminay teo fa ny finoana no mahavonjy. Ny finoanay no mahavonjy anay. Ary nambaranao taminay fa mila manaja ny fitsipika aho izahay. Mila manaraka ny sitraponao izahay. Mila mahay miantso anao izahay. Kanefa Andriamanitra, tsy indraindray tsy manaraka ny baikonao izahay. Mitady famantarana izahay. Olona misalasala izahay. Olona miandro pirofo izahay. Tsy mahay mankatoa anao. Mifona aminao izahay Andriamanitra. Mamelany elokay mamindrafo aminay. Ary nambaranao taminay fa mila manana finoana izahay mba hafahanay manome voninahitra anao. Tokony olona mahay mankasitraka anao izahay, mahay mankalaza anao izahay, ary mahay manaiky anao fa ianao ihany no Andriamanitra, ary mahay misaotra anao izahay. Andriamanitra, mifona aminao izahay fa tsy indraindray ny angataka ihany no hainay, fa ny saotra sy hidera hanompo anao tsy hainay izany. Mifona aminao izay Andriamanitra, mamelany elokay mamindrafo aminay. Avozy ny finoanay, avozy izahay, mba olona hay ankatoa anao, mba olona hay ankasitraka anao, mba olona hay hanompo anao, fa tsy olona izay tsy mahay mankatoa anao, ny olona izay tsy manam-pinoana eo aminao. Ta io izay tsirairay avy. Amen.
atsika ny tompo ary vonina ny anadio antsika izy mitsangana ndray ny teny soamafaly amafa ny fahotantsika ho ny tompo aminareo na dia mandra-pahantotrareo ary dia tsy miova ary mandra-pahafotsiny volonareo dia izaho ihany no isahirana hitondra anareo izaho no nanao ka izaho ihany no hitrotro eny izaho no hitondra sy hanafaka mety a madiova ianareo no zany ry havana dia tongava aminao arak'izay riny fonao voavelany elokareo noho ny anaran'ny masina samy midera amin'ny tombo ianareo sambatra ny olona izay voavela amin'ny eliny sy voasarona ny fahotana sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanaminy raika amin'ny 50 amin'ny efajato ny andininy voalohany sy ny faharoa. Vavaka isika Andriamanitra aranay eo Andriamanitra mpamonjy ianao mpamonjy ny olona mahatoky anao mpamonjy ny olona izay mankasitraka anao ko ankehitriny nambaranao taminay izany teninao izany ary indreto zahay Andriamanitra vonina hanaraka izany fitsipika aho izany hanaraka izany sitraponao izany indreto zahay Andriamanitra mitondra mbavaka ho any ray aman-dreninay mitandrina mianakavy izany ianao no hiaro azy ireo mandrakariva ny amin'ny faharatsiana rehetra da io izy ireo ny amin'ny fitondram-piangonana ny amin'ny fiahinan'olonao ny amin'ny andraikitra maro samihafa ny fampianarana ny amin'ny andraikitra izay napetraka ao amin'izy ireo eto amin'ny firenena izay misy anay da io izy Andriamanitra meo fahalalana fahendrena avy aminao izy ireo kehitriny koa izay mitondra mbavaka ho an'ny sampana rehetra izay misy atao anatin'ity fiangonana ity singanay manokana amin'izany ny sampana VFL ianao Jesosy Kristy no omba izy ireo mandrakariva mba hahafahany izy ireo
hanompo anao hatrany ny amin'ny fiderana amin'ny fankalazana na taio ny mpitondra ary taio ny birao izay mandrafitra n'izany ary ireo olona izay mikambana amin'izany vondrona fototra laika izany. Kehitriny Andriamanitra indreto izahay mitondra mba afaka ho an'ny kristianina tsirairay. Taio izahay mba ahay atahotra anao Andriamanitra, ahay anajanao, ahay anompo anao, mba hahafahanay hisitraka ny famonjena avy aminao. Andriamanitra ray eo, misy ireo izahay mpanomponao, misaotra anao noho ny fahasoavana izay nomenao azy. Dia anao Jesosy Kristy no omba azy ireny mandrakariva, hitahiry azy mandrakariva mba hanana ny fahatokiana anao Andriamanitra ka tsy hiova izy. Ahay ankasitraka anao hatrany hatrany. Taio izy ireny. Ary misy izay namanay namony havana, dia anao Andriamanitra no ampahery azy mandrakariva. Ary misy ireo namanay izay marary, ianao Andriamanitra no hanasitrana satria ianao no mpanasitrana ny olona rehetra. Andriamanitra mitondra mbavaka ho an'ny firenenay izahay. Ianao Jesosy Kristy no angatahanay ny homba ity firenenay ity. Taio ny mpitondra, dia anao no hanome fahendrena ho azy ireo mba hahafahan'izy ireo hitondra anay ny amin'ny fahatsarana. Taio koa izay vahoaka mba ahay ho entana. Andriamanitra misy ireo havanay traboina, dia anao no ampahery azy ireo mandrakariva. Taio izy ireo, aza vela ho irery izy ireo. Andriamanitra maro ny zavatra izay tiana angatahana, nefa noho ny hakelezana sy ny hafoizana fahalalanay dia fantatra ao izay mahasoa anay. Tsy takatray izay mahasoa anay, fa ianao no mahalala izany. Dia izany vavaka izany dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Ry havana malala andeha hanambara ny finoantsika eto anatren'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fanekem-pinoana laharana 7 izay manao hoe mino an'Andriamanitra ray tsy toa aho, izay mpanao lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiava, Andriamanitra dia manjaka taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika, tonga izy tady sy hamonjy ny very. Izy ny lalina sy fahamarinana ary fiaina. Izy dia tsy miova omaly sy any ho ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina, izy ny manambara fanantsika fa zanak'Andriamanitra izy. Fanahy iray ihany no anaovany batisa antsika rehetra. Ny fandresena enti mandresy zao tontolo. Dia ny finoana. Tompo ampitombo ny finoanay. Petraka ny fiangonana. Alahady faran'ny volana izao no mampanahy ny mpandray mifanasan'ny tompo rehetra. Ira fanampin'ny fahaefatra no raintsika dia hitsangana ny mpandray mifanasan'ny tompo rehetra. Ny andininy voalohany amin'ny ira fanampin'ny fahaefatra dia manasantsika hitsangana. Toko fahafito ambin'ny folo. Filazantsara araka ny Jaona toko fahafito ambin'ny folo. Ny andininy faharoapolo hatramin'ny fahatelo amin'ny roapolo.
Jauna toko faharoapolo toko fahafito ambin'ny folo amin'dininy faharoapolo hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Vakitsika rehetra izany amin'ny anaran'ny Tompo. Ny Fa tsy ho an'ny mety ihany no angatahako, fa ho an'ny saimilo ako no ny teny. Fa ho ray ihany izy rehetra, tahaka anao ray ato amiko, ary zako aminao. Antsika Yesu Kristy, fa inoa izao tontolo izao, fa ianao no ary amen. Mahazo toerana isika. Milazany amin'ny firaisam-ponoana nangata amin'ny Jesosy. Famotanina mandrakariva mahazo antsika kristianina hoe inona moa tsy hanambarina ny fiangonana, mandrindra ny fiangonana mizarazara ohatran'io. Ary indraindray azo antsika torabatsy fanenjehana. Misy zavatra maro tsy takatry ny olona. Raha manontany fotsiny aho inona no mampiavaka ny communion, fusion, union, dia efa sahirantsika manazava an'izay. Satria tsy mitovy ireo zavatra anankitelo ireo. Firaisam-ponoana tahaka ny inona moa ny tadiavin'i Jesosy. Ny valin'izay be dia be ny mamaly. Atambary ny fiangonana, ataovy ray ny anarana, sy ny sisa. Fiara-miasa ve le tenenina eto sa atambatra ny fiangonana. Nisy fiangonana aloha be dia be ny tambatra. Ny Efitsikema aloha zao fiangonana telo ny tambatra. Ny Efelema koa fiangonana telo ny tambatra satria avy tamin'ny misionera ireo samihafa ireo. Any Inde misy atao hoe fiangonana protestant uni dia mitambatra daholo ny protestanta rehetra efa misy iny. Fa ahoana tsara le izy. Izy io zany dia tahaka izao. Raha amin'ny teolojiana ny mamaly an'io zany. Misy refo napetraka Jesosy. Jereo tsara. Mba io ray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko ary zaho aminao. Mba ho amintsika izy mba inony zao tontolo zao fa ianao naniraka. Ny firaisana tadiavin'i Jesosy zany dia mitovy amin'ny firaisana amin'ny Jesosy ny ray. Mahatonga azy nahita dia nahita ny ray. Le fomba, le façon, le ataonao no ahafantarana fa iray ianareo. Fa tsy resaka anarana io, fa tsy resaka fombafomba io, fa tsy resaka isa io, fa ny ataoko dia manambara fa eo ny firaisana. Satria Jesosy ny ray dia izay nahita izy dia nahita ny raiko. Zany hoe rehefa mankatsy amin'ny fiangonana atsy ianao tamanao fa zanak'Andriamanitra ianao. Raha mankatsy amin'ny fiangonana atsy ianao mahatsiaro fa zanak'Andriamanitra ihany koa ianao. Satria tabidio tsara fa matetika tsy tsapan'ny olona Jehovah tsy égale Jesosy. Azonareo ve ny tiana tongavana? Izaho sy ny ray ihany ozy izy fa Jehovah tsy égale Jesosy. Zay atao hoe monofisisme. Tandremo fa izaho sy ny ray dia iray mitahaka anao atamiko zaho aminao. Iray zay sy ny ray fa za tsy égale ny ray. Atsangany hoe zay tanany zay mitovy be amin'ny ray. Azotsika be le izy misy vitsivitsy ao. Fa izao ianao tsy mahasolo ny rainao mihitsy. Fa tsy marina izay. Ary izay le tenen'i Jesosy tandremo tsara. Fa midikan'izany raha valiana dia Jesosy ihany mamaritra an'io hoe tahaka nahoany firaisam-ponoana tadiavin'i Jesosy izy ihany mamaritra an'io. Fa tsy olombelona fa antsika mandeha moramora manaraka an'io. Izy ny tahaka ihany no mahay manazava zavatra takina. Raha raisitsika indray amin'ny momba ny lalàna, izy no mahay manazava ny lalam-panorenana. Izy ny mpanazava an'izany amin'ny firenena anankiray. Ny ACC no manazava an'izany, tsy misy mandingana aminy nanazava an'izany. Ohatr'izay koa io izy satria izay no andraikiny. I Jesosy nangataka an'ino mahalala. Inona tsara le firaisana tadiavina. Fa nanjaranao kosa dia manaiky. Mitovy amintsika lehibe any ange io hoe misy ankizy miteny hoe vidy amin'ny telefônina. Fa amin'ny tena marina tsy hainao no mividy amin'ilay telefônina fa raha ianao mividy amin'iny dia maninona?
gongonona foana izy satria izy malala hoe ohatry zao le izy ka na be vola ary ianao za mividy an'iny satria mariny zany ndraiky izy fa ny tena tiany izy mividy an'le izy sahoana ry tanora satria izy malala izy zao pixel le fandehany ilaina sinsisy ao anatin'io fa ianao olon-dehibe ny manam-bolonao dia mividy fotsiny zay aresina nge iny fa tsy iny le tena tadiavina satria zay le izy zay zao ohatra anakiraiky fa izy nasy mividy an'io fa izy mahalala ny kokoa ianao i Jesosy no tena mahalala hoe ny refy ny alala ny abeny hoe inona tahaka anao ny endriky ny fraisy ny tadiavina izy ny nangataka an'io manko dia izy ny mahalala an'io fa nataontsika dia manaiky kosintsika hoe tokony miroso amin'ny fraisina ary tokony mandeha tsikelikely zay no mahatonga ny fiangonana tsy mirotoroto be amin'io satria tsy mbola fantatra hatramin'izao hoe tahaka nina ny fraisina angata amin'ny tompo io satria na izy sy ny ray ary Jehova tsy Jesosy ary Jesosy tsy Jehova fa izy dia iray zay no hoe trinité ny fanahy masina tsy Jesosy tsy ny fanahy masina ny iray tsy Jesosy ary Andriamanitra tsy le fanahy masina saingy iray aminy izy telo ary zay zany fa mila misaina kosa miroso mankana amin'izay amin'ny fiangonana fa i Jesosy no tena mahalala hoe inona tsara ny endriky firaisana tadiavina efa izy ve le hitantsika maso io amin'ny alalan'ny FFKM sinsisy sa mbola misy zavatra tokony ampiana anatiny ao tahaka nahoana Kristiny mamala amin'izay ka rehefa Kristiny manana ny valiny dia nataonao dia mangataka ampahafantarinay Andriamanitra firaisina tahaka inona ny tianao atao ny fiangonana firaisina tahaka n'inona ary zay no angatahana io koa tahaka ny mpivady no fray aminy izy ireo izy fa le rangatsy le madama mihitsy le madama tsy fa tsy hoe koa rehefa tonga anao dia mizipo le rangady mahanao lakozia dia le madama io tsy izy ina manao zipo ary raha misefoana io dia ohatr'izay koa zany hoe ny fraisina tenen'i Jesosy dia izy ihany mamaritra an'io fa ianao mangataka hivavaka isika misaotra anao zao tompo satria nangataka ianao mba iray ny fiangonana iray ny finoana efa iray ny batisa ankehitrina rehefa dingana angezabe zany fiangonana afaka miara-mivavaka efa dingana angezabe zany tsy ampy anefa izany satria mbola misy takianao nefa izay koa tsy mahalala inona tsara ny takianao mpafantaro anay mpafantaro le mpitondra anay izany firaisina tianao atongavana izany dia koa ny firaisan'ny mpanay fanasamy tompo rehetra mba hifankaty ara-ty satria izay koa mantao hoe firaisana fandraisana communion union fusion ao anatin' izany firaisana fanasamy tompo zany zay dia atsiaro tena fa iray aminy zay samy zanak'Andriamanitra homano ny fonay fanahinay na ny entina tsy eto hiatrika zany firaisana fanasamy tompo zany misaotra tompo amen misy ireo manolotra an'izany no amin'ny sakramentan'ny batisa mba iray ao amin'ny Kristy ary iray amintsika rehetra vala amy 720 andiny voalohany sy ny faharoa asaina izy ireo hiatrika amin'ny alitara masina sakramentany batisa hoeny antsika ny teny fanorenana azy sakramenta masina izao hoy ny tompo efa nomenay ny fahefana rehetra nandany sy ety an-tany koa mandehana ianareo atao mpianatra ny firena rehetra manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ny fanahy masina
sady mampianatra azy tandrina zay rehetra nanodiko anareo. Ary ino zao moa anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperany zao tontolo zao. Ary oroko ny fanekeko amiko so aminao, mba mitaranako mandimby anao, mba ho fanekena mandrakizay, mba ho Andriamanitra sy nitaranako mandimby anao, ary anao kosa dia ho zanako. Fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoanan'i Kristy Jesosy rehefa natao batisa ho an'i Kristy. Amen. No za miteny tompo zany ry havana dia mangataka anareo todika avatrana amin'ny fiangonana hamaky amin'ny pahabe maso ny fanekenareo. No ary. Somary tofana le micro. Manolotra an'Andriamanitra manolotra ny zanaka ho an'Andriamanitra ary atsika izahay ekenay ny hijoro na miteny na amin'ny asa mpanompon'Andriamanitra matoky mba hahatonga anay ho fianaran'ny zanakay amin'ny androm-piainana rehetra. Ekenay ny anatanterahany fiangonana amin'ny zanakay ny fitezana rehetra araka ny filazan'ny tsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe iray sy ny havan'Andriamanitra izao sy anekeny an'i Jesosy ho tompo azony hery andavan'ny asan'ny satana rehetra. Vonona ny vavaka ho azy sy hampianatra azy hivavaka ka hampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady izahay. Ekenay ny hampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao ary ezainay ny ditaona azy ho mpandray ny fanasan'ny tompo. Ny herin'Andriamanitra no niankinanay anatanterahana izany. Amen. Mandre anareo Andriamanitra, hitsangana isika fiangonana eny amin'ny 720 andininy faharoa sy ny fahatelo angatantsika ny fanahy masina. Isika Andriamanitra ratsy toa tianay dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia melo mandrakariva ny fitiavanay ianao. Tsaronay zao didin' Jesosy Kristy tomponay sy ny fampanantenany no meny tamin'ny nanorenany sakramentany batisa. Koa mitalao aminao izahay raha eo manatre anay oka ny fananao masina ny mehery ny asa tanterahana eto mpanaovana izao batisa izao. Rano mamelomelona zavaboary ity ary manasa ny lotony nofo mba ho famantara ny fanadiovana anay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao. Ity zaza tao batisa ity ane ho voaray mandrakizay ao amin'ny fanekenao ampitafio ny zanakao izy ary ampiraiso endrika aminao noho ny asan'ny fananao masina mitarika azy isan'andro isan'andro ho amin'ny voninahitra mandrakizay. Faly misaotra anao izay tompo fa tanteraka ny faniriany ireto ray aman-dreny ireto. Miombonay ao amin'ny Jesosy Kristy ny zanany ka isany voaka ny fanjakan'Andriamanitra. Ny angatahana fiangonana dia nitehirizanao ity zaza ity ho eo ambany fahasoavanao ka mba mpahiratra azy hatramin'ny farany ny amin'ny fivavahana aminao. Ampio ny ray aman-dreny sy ny mpiantoka mba azahoany manatanteraka ny fanekena nataony teo anatrehanao. Ombany fahasoavanao ane
ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviany sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitezana ity zaza ity. Angatahany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana. Randrenatoandro tsy afo Mateo. Izaho manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Hoy ny Tompo: anaka aza matahotra, efa nanavotra anao efa niantso ny anaranao ianao. Ento izao zazo zao ka tezao tsara fa zanak'Andriamanitra. Amen. 7:35 faly dia faly izay mpanomponao ny iderahantsika ny Tompo. Ho aminareo rehetra ny ry-havana, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao ray izao marain'izao. Vaovao avy any ivelany. Taratasy avy any amin'ny chapelle militaire Betambatra Manjakandriana ho an'ny mpitandrina Aumônier national mivady ny ambaratongan-drafitra rehetra ny kristiana tsirairay eto amin'ny chapelle militaire Ampaibe sy Ivato. Fangatahana, fanamafisana, fangatahana. Ry-havana, ampitomboina ao aminareo mandrakarivany fahasoavana mampiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Velom-pisaorana an'Andriamanitra izahay noho ny fanohananareo ary aterinay hatrany ny fisaorana anareo mpianakavy ny finoana. Manamafy etoana izahay ny fangatahana tiona sy fampianarana mpitendry raha azonareo atao satria ny fanamafisam-peo dia efa tsara. Koa tsy misalasala izahay manamafy fangatahana io ary manantena ny fiara-miasa aminareo. Dia manao veloma finaritra ho anareo ry-havana. Filipianina 2:7 tapany B. Fa maharitra amin'ny fanahy iray isika ka miray fo miara-miezaka ampandroso ny finoana ny filazantsara. Manao sini ny mpitandrina amin'ny zadrara Rafidinirina Mahery Tino. Avy amin'ny mpitandrina sy ny biraon'ny fiangonana. Ho tanterahana eto amin'ny fiangonantsika amin'ny volana Aogositra ny fanokanana an'ny pasteur Rakoto Arvelo Sitraka. Koa manentana antsika izay maniry hiditra ao amin'ny komitin'izany fanokanana izany mba hisoratra anarana ao amin'ny birao mpitandrina na ao amin'ny birao an'ny sekretariat. Vaovao avy amin'ny sampana sekolelahady. Miantso ireo rehetra vonina amin'ny fanoloran-tena ho an'ny komitin'ny Jobily ny sampana sekolelahady, izany hoe ny Jobily fa 80 taona ny sampana, mba hijanona rehefa mirava anatrika sy anatanteraka ny fifidianana ny birao. Toy izany koa ny mpampianatra sekolelahady rehetra ary ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Miverina ny ratsana taniketsa anio ariva amin'ny 2 ora tolakandro. Avy amin'ny sampana VFL. Androany no fotoana nolorantsika ny sertifika sy solombody akoho ho an'ireo zokiola feno 70 taona no mihoatra. Mivarotra mofomamy sy masira ihany koa ny sampana, koa manasantsika rehetra andray anjara amin'izany ho fampandrosoana ny asan'ny sampana. Manatrika fifampiaraban'ny SFL Foibe eny amin'ny FJKM trano vato faravohatra ny sampana androany amin'ny 2 ora tolakandro.
ho tanterahana amin'ny sabotsy 4 febroary avy izao kosa ny fifampiarabaniny sampana VFL. Ho tanterahana izany eny ambony Mangakely. Misoratra anarana any amin'ny sekreteran'ny sampana izay andeha amin'izany. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Avy amin'ny sampana Tanora Kristianina. Misaotra an'Andriamanitra fa totosa soamatsara ny komity lehibe ny STK no tanterahana omaly teny amin'ny FJKM Andravoahangy fivavahana. Misy ihany koa ny fampianarana izay iarahana ampitandrina anio tolakandro manomboka amin'ny 3 ora sasany eto am-piangonana. Izany dia mitondra ny loha hevitra hoe tanora manoloana ny filan'izao tontolo izao ary anasanantsika tanora eto amin'ny fiangonana ihany koa. Avy amin'ny fikambanana katekômène. Salamo faraiky amin'ny 10 ny andininy 512 misaoran Jehovah ry fanahiko ary aza misy adonanao ny fitahiany rehetra. Ho fisaoran'Andriamanitra ny amin'ny taona vaovao sy araka ny 3T dia natateraka fiaraha-misakafo ny fikambanana katekômène ny alahady 12 febroary ao arian'ny fitaom-pivavahana. Araka izany dia manentana mpikambana rehetra ho avy ary manasa ampitandrina eto am-piangonana sy solotena amin'ny birao fiangonana ihany koa. Fandraisana anjara mpikambana tsirairay 540 ariary aloha izany any amin'ny antsa na alvina alohan'ny 20 febroary. Akoatr'izay dia mitondra vary masaka saza sy fitaovam-pihinanana vilia sotro vera sy ny sisa. Fiadanan'i Kristy ho aminao. Avy amin'ny sampana Dorcas. Mifampiarahaba tratry ny taona sampana Dorcas anio aorian'ny fitaom-pivavahana maraina. Ho tanterahana izany ao tokantranony filohan'ny sampana ary manasa ampitandrina biraon'ny fiangonana ireo renim-pia ombambady avy. Ny sabotsy 4 febroary maraina amin'ny 7 ora sasany ny vondrom-bavaka taon'ny sampana Dorcas ataontsika eto am-piangonana ihany. Makasitraka amin'ny fahatongavantsika fa Kristy no fihavanantsika. Avy amin'ny komity teknika. Iangaviana ireo komity teknika izay mbola tsy voaray anarana mba hanantona ny Lionel na Noah rehefa mirava ny fanompoam-pivavahana. Rakim-pisaorana. Jakoba 5:7-20 sy 20. Ry rahalahako, raha misy eo aminareo miala amin'ny fahamarinana ary misy anankiray mampibebaka azy, aoka ho fantany fa izay mampibebaka ny mpanota hiala amin'ny lalàn'ny fahadisoana dia monjy fanahy tsy ho faty sady anarona heloka be. Nahazo fizahan-toetra namay tamin'ny taona 2024 iny kanefa nahazo valim-bavaka be dia be toy ny nahavitana mbatizana zafikely sy ny taiza ara-panahy. Rakim-pisaorana atolotra ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy sy ny safifa. Rakim-pisaorana misaotra an'Andriamanitra lehibe izay mivady noho ny fahavitan'ny fanamasinana ny fanambadianay sy ny fahasoavana marobe izay narotsany teo amin'ny fiainanay. Atolotra ho an'ny antsan'ny folo alin-dahy. Rakim-pahasoavana tononona ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy sy ny sampana sekolelahady. Filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana fitsanganany tena maty no ampandrenesana ianareo fanatsony ray ody any amin'ny mpanompony Andria Mampandry Irene ny alakamisy 9 janoary 2024. Hoy ny ray tapo aminy sy ny zanany, ny avany avy amin'ny ray, ny avany avy amin'ny reniny, ny fianakaviana manontolo, mpitandrina mivady sy ny fiangonana Aumônerie Protestante Chapelle Militaire Ampaibe, ny mpitandrina mivady sy ny FJKM Tranovato Rahasalama Martiora Ambohipotsy ny Fokotany Ampaibe. Nofony dia nentina niala tao amin'ny lo 2/22 Ampaibe ny sabotsy 7 janoary lasa teo. Nanomezam-boninahitra an'Andriamanitra teto amin'ny Chapelle Militaire Ampaibe. Avy eo dia napetraka teny amin'ny fasan-drazany Ambodifasika Andohatanjona Itosy. Fa izao dia no akaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Salamo 7:70 ny andininy 7 tapany A. Ny fianakaviana dia nanolotra fararakitra ho an'ny fiangonana. Dia toy izay indray vaovao ry havana voninahitra ho an'Andriamanitra ireriana. Araka izany ry havana dia mijanona ny sekolelahady sy izy rehetra anoana azy amin'izany jobily fa 80 taona izany fa andray anaran'ny komity izy ireo sady anangana ny birao ny filoha moa efa fantatsika voatendry fa le birao sisa zany miaraka amin'ny komity. Misy zany le birao olona 112 dia misy an'le komity tsotra zany ny sisa zany zay le horaisina rehefa mirava izany. Na ianao manao birao zany na manao komity ao anatin'le izy manohana zany dia zava-dehibe amin'ny fiangonana izay. Le tiona zany dia le boky misy solofahany mpitendry iny le tiona ary amin'ny foibe FJKM nivarotra le izy na amin'ny foibe loterana zany samy misy an'le izy zay le angatahan'ny fiangonana Manjakandriana zany. Raha tsy diso 100 000 ariary ka hatramin'ny 200 000 ariary io ny vidin'ny tiona zany
arakaraka ny karazany ary amin'ny foibea dia manasanao zany anao fanomezana ho an'ny chapelle manjakandriana izany. Ny avantsika ny olo tena ho mpanefana samy tompo andrianal John Vatsoa Feizoro raha ao izy dia angatahana hiakotra tiany lona. Ivavaka isika misaoranao zay tompony amin'ny fahasoavanao azoanay mandray ny zanakao amin'ny sakramenta masina ianao nanomana ianao mifidy zay olona tsonao ka ianao tompo nanao nitendrinao amin'izany fotoana izany ka angatanay ny fiomanana rabatina ratsaina amin'ny fianakaviana mba hisy fiovampenitra ao amin'ny tokantrano misy azy sy ao amin'ny tenany ho amin'izany mahamparefana samy tompo vaovao izany. Misaotra tompo, amen. Mahazo toerana. Anio araka ny volaza teny anolorana ny solombody akoho zany ho an'ireo zokolo eto amintsika iarabana azy ireo rahateo mandra-panaovantsika ny rakitra dia iomana avy hatrany amin'izany ny VFL sy ny fiangonana izay hitarika antsika amin'izany dia miroso amin'ny rakitra isika ao anatin'ny fiomanana amin'izany fanomezam-boninahitra n'ireo zokiolona izany. Ny sampana moa hihira hatrany anatin'izany. Somary avitribitrika hatrany isika.
mipetraka ny fiangonana. Manasa ny voalohan'ny VFL avatrany isika. Faly miarabantsika mpianakavin'ny finoana ny amin'ity androandroany ity. Misaotra an'Andriamanitra isika ahafahantsika miaraban'ny zokiolona ray aman-drenitsika atao amin'ny fiangonana izay solon'ny VFL tena ny amin'ny fikarakarana. 7 mianada ny zokiolona ho aravaitsika androany, 7 taona ny zokony indrindra. Misa 7 ny nahazo ny 70 taona tamin'ity taona ity. Dia ny ten'Andriamanitra hoentsika iarabanany zareo ny amin'ity taona ity dia ao amin'ny Joba 12 andininy 12. Amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ao amin'ny fotsy volo ny fahendrena ary ny fahela velona dia no ahazaho-pahalalana. Ny andaminantsika ny fifampiarabana mba hikajiana ny fotoana dia ho anareo zokiolona izay arabaina dia nanareo tonga dia avato amin'ny ilany haviana avato no milahatra dia tolorana sertifika sy ny valopy dia manasa ny ray aman-dreny mpitandrina sy ny président fiangonantsika hifandimby ame an'izany sertifika izany. Rehefa tapitra moa zany ny fanolorana ny sertifika sy ny valopy dia mangataka ny ray aman-dreny mpitandrina ihany tsika hitondram-bavaka ho azy ireo. Saotra tompoko. Hoan'Andriamatos Ramatoa isany, Razana Malala Elisabeth, 70 taona. Manaraka azy ao Rahary Nirina Jeanne, Rahary Nirina Jeanne manaraka azy ao 70 taona. Dia tsy mahita. Ravaoary Soa Charlotte Noeline manaraka azy ao 20 taona. Rawely Zaka 30 taona. Manaraka azy ao Rabeson Victor 20 taona. 20 taona azafady tompo. Manaraka azy ao Rabesahala Richard 20 taona. Manaraka azy ao Rahary Mihaja Harsoa Alice 20 taona. Manaraka azy ao Ravoary Madeleine 20 taona. Manaraka azy ao Rakotoarivelo Fidèle 20 taona. Manaraka azy ao Razafindrasotra Alphonse 70 taona. Manaraka azy ao Rasoandrina Marceline 70 taona. Manaraka Ramiarotsof Eleonore 70 taona. Manaraka Rabemananjara Charles 70 taona. Manaraka Ravelo Armanana Perline 70 taona. Manaraka Rasoary Malala Jeanne 70 taona. Rova Rabeson Jacqueline 70 taona. Rasoul Hertsimba 70 taona. Manaraka azy ao Rakotondrina Jean Wilson 70 taona.
Soamalala 470 taona. Razafindrabavy Juliette 470 taona. Manaraka azy ao a Rajameson Rakotomahary 370 taona. Randriamanana Pierre 370 taona. Randriamanana Pierre 370 taona. Ciao. Hey. Aoka. Ravary Soelène 370 taona. Manaraka azy ao a Rakotomazafy 370 taona. Razanajafy Martin 270 taona. Manaraka azy ao a Razafindralako Florine 270 taona. Manaraka Ratovitsferana Rasoanirina Elisabeth 270 taona. Rasoarivelo Denise 270 taona. Manaraka azy ao a Mamiary Lalao Arisoavina Raymond 270 taona. Manaraka azy ao a Rasoa Zanamialo Sisianina 270 taona. Rasoa Zanamialo Sisanina. Manaraka azy ao Randriamamonjy Jules 270 taona. Rasolo Tsara Mariette 270 taona. Manaraka azy ao a Ratsimarisoa Dieudonné 70 taona. Ratsimarisoa Dieudonné. Ciao. Zanaka ny zafikeliny afaka mandray azy. Manaraka azy ao a Razafy Arisoa Zanahary Clairette 70 taona. Rasoa Mananjara Clairette 70 taona. Rasoa Mananjara Clairette. Manaraka azy ao a Rahery Malala Iarivoniaina 70 taona. Manaraka Ravelonirina Malala Norolalao 70 taona. Ralay Atoandro Jeannette 70 taona. Ary farany Raboanahary Rahary Mirinda Andrianirina Soa 70 taona.
ivavaka isika. Misaotra anao zay tompony amin'ny fitiavana anay nomezenao anay rito ray aman-dreny voninahitra hita amin'ny chapelle reo nitaizanay na lehibe anay ary faly zay miaraka amin'izy ireo marika hita masy any zany fa mivavaka andry zareo zay ho lava velona ary anome fahendrenanay hatramy fanatitra amin'ireo ankizy ary ianao Andriamanitra fahasalamana sy tanjaka tafino azy ireo ka fahasoavana nampy fahasoavana omeno azy ireo amakivaky ty taona ity. Misaotra Tompo. Amen. Oraintsika ny hira amaranantsika ny fotoana hitsangantsika enimpolo amin'ny efajato andinin'ny voalohany sy ny faharoa ny tsodrano ny andinin'ny fahatelo sy fahaefatra orian'ny tsodrano. Tanteraka aminareo ny tsodrana avy amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra ny fiadanana masinareo samy ho tanteraka, ho arovana avokoa ny fanahinareo ny ainareo tanteraka tsy hanantsiny amin'ny fihavian'i Kristy. Andositra tokoa ny fahavalonareo. Ka Andriamanitra ny hiaro izay rehetra tokony anareo amin'ny haren'ny voninahitra. Ho tahinao raha mandeha, ho tahinao raha mitoetra. Amen. Mitsangana mandehana ny finoanao no efa nahavonjy anao. Ho an'Andriamanitra ireneny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ratsy.
ary ny fanamazana mandehana amin'ny fifalian'ny tomponareo